Ho fiarovana sitrapony any aretina dia matsaka rano amin'ny loharano voafefy tsy andehanan'ny biby fiompy na any amin'ny lavadrano manara-penitra. Raha misy ny sampandraharaha mizara rano fisotro madio toy ny jirama dia mividiana rano any. Misy trosy mampiasa rano efa voadio an'ny sakafo sy ny fidiovana. Azonao rano madio dia ampangotrahina tatavano ny rano na mampiasa fanadiovana rano toy ny sirô. Azalotoina ny manodidina ny loharano ary fefeo tsy voalotony biby fiompy. Tandremo ny fahadiovan'ny rano, manomboka eny amin'ny fatsakana ka hatrany amin'ny fampiasana azy. Manatora ny toeram-pitsaboana akaiky anao ary arao an-tsaka ny siandava ny toromariky ny mpitsabo raha misy soritra aretina fahafa mety ho vokatry ny rano.